Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 23 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 24 oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy. Tombanana hatratra 55 kilometatra isan'ora izany. Noho ny fisian'ilay rivodoza Chenge ihany koa dia tombanana ho mafy ny fisiokan'ny rivotry ny any avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy, mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora hatramin'ny 80 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra, manomboka anio 22 oktobra hatramin'ny alakamisy 23 oktobra maraina, ny eo anelanelan'i Morombe sy ny Tampolo, manomboka rahampitso 23 oktobra alina kosa ny amin'ny tanjona Boba Omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny ao Morombe hatrany Intampolo, miloko mavo, tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Etsy andanin'izay dia noho ny fisian'ilay rivodoza Chenge hatrany dia tombanana hikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra sy avaratra atsinanan'ny Nosy. Vinavinaina hatratra 3 hatramin'ny 4,5 metatra ny alon-drano ho aterak'izany. Manomboka rahampitso 23 oktobra alina ny eo anelanelan'ny tanjom-bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona visy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.